Sehatry ny asa amin'ny ankapobeany kosa indray dia tanterahina etsy amin'ny Carlton Anosy ny hetsika Salon des métiers de la formation. Ireo tanora mitady asa no tena voasarika ity hetsika ity ka maro izy ireo no nilahatra vao maraina teny an-toerana. Maro dia maro ireo tanora mitady asa no tonga nanatrika ny hetsika Salon des métiers et de la formation. Tamin'ny 7 ora maraina dia efa nisy nanomboka ny lahatra teo ivelan'ny trano fandraisam-bahin'ny Carlton misy izay hetsika izay. Nanamafy izy ireo fa sarotra ny fitadiavana asa eto amintsika. Tena manano sarotra zany eo an'le, tena sarotra zany fitadiavana asa eto Madagasikara, satria jerentsika amin'izao tanora be da be zao fotsiny, mba maro be tsy manana asa eto amintsika izao, jereo amin'izao fotsiny. Misy arak'izany no tsy mifidy asa fa izay asa hita aloha no idirana mba ahafahana mahazo traikefa. Ny asa tadiaviko zany, zay asa eo fotsiny mba misy asa dia androm-pivelomana, zay sasany any teny Ankatso manao histoire atao amin'ny science sociale de développement zay. Misy an'le atrikasa be dia be ato, dia misy mandray mpiasa ihany koa zareo zay. Tsy ny tolotr'asa ihany fa ny famelabelaran-kevitra samihafa ihany koa no mahasarika ny tanora amin'ity hetsika Salon des métiers et de la formation izay hitohy hatramin'ny rahampitso ity.